Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny logité. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Irana avokoa ny ankonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery logité. Sparkle vaovao, mira-mirandava ny ankonana. Chic et Fabiola, la référence de la mode africaine. Manolotra anao, logité. Helena, spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly nofantenana toy ireo hanipitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Evena, eto ampijeriana logité. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko tonga soa indray atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baofaon'ny Dreamin atao anatin'ny le JT manasanao izahay anaraka ny fotoana hatramin'ny farany reto ny lohatentsika. Diso fanantenana ireo mpianatra namonjy ireo CEG sy EPV tamin'ity androany ity satria dia naverina nody indray izy ireo fa tsy misy ny fampianarana. Efata ny kasa hivarotra zazavavy kely iray no sarony mpitandro ny filaminana tao Kazimiriotry. Vita tanteraka ny tompom-piantsonana vaovao eny Ambohimanambola, foto-drafitra sagoavana andraisana ireo kooperativa mampitohy Antananarivo amin'ny lalam-pirenena fahavalo sy faharoa. Any ivelany mandalo fanadihadiana manokana amin'izao fotoana izao ny mpanolontsaina ny filoha Frantsay Emmanuel Macron, Alexandre Benalla izay voaroroy ho nikastanana olona nandritra ny fihetsiketsehana ny voalohan'ny volana May lasa teo tany Paris. Any ivelany hatrany dia olona roa no maty vokatry ny tifitra nisy sy ny tranga omaly tao Toronto, Canada. Manasantsika indray tompoko lasy tompoko vavy anaraka hatramin'ny farany ity fampahalalam-baovao ny le JT ity. Ny ao anatin'ny tapan'ny faharoa no anarahantsika ny zanam-pandaharana ako hitaterana aminao ny sehatra kultoraly izay nisy eo tamin'ny farany herinandro iny eo ihany koa ny zanam-pandaharana oianao na ny insolite ary hiaraka amin'ny Francis Turbo isika ao anatin'ny zanam-pandaharana miteniteny foana fa amin'ity takarivo ity dia manambaovao lehibe ny Dreamin dia ny fiarabanina ny ponina ao Tuliara ny ora miaranjatofo satria dia mandray atsika ny any Tuliara amin'izao takariva izao koa dia arabaina manokana ianareo akory aby roalahy anaraka ny actu sy ny la une isika izao. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokony vaovao miaraka amin'ny Orlac. Isantarantsika ny vaovao dia niseritry ny fanabeazana. Nisy ny fanambarana nivoaka tamin'ny herinandro fa hiverina ny fampianarana ny sekolim-panjakana androany alatsinainy faha-20 ny volana jolay raha ny zava-nisy anefa dia naverina nody avokoa ny ankamaroan'ny mpianatry ny lycée izay noteteziny miaro sorojy ravaka sika samy mbola manana tamin'ity androany ity misy amin'ireo EPP sasany eto an-drenivohitra kosa no misafidy hampianatra ireo anala fanadina-mpanjakana saingy miafina izy ireo manao izany ho fitandronany ainy ireo mpianatra indro entina amintsika ary ny antsipriany izay vaovao izay. Fahadisom-panantenana izay no niainan'ireto mpianatra reto androany raha tonga teto an-tsekoly. Efitra mangina sy mangadiady sisa no tazana teto. Efa tafiditra tany an-dakilasy ireo ankizy no navoaka indray ary no tomina noana ny fitakian'ny mpampianatra. Raha ny fitantaran'ireo tafaresaka taminay. Nisy nampianatra izay dia avy eo nampivoana salle indray fa izay fotsiny eny hoe tsy valide bakanay raha tsy misy gym dia izay koa tsy afaka bakana matière anankiray fotsiny ny ampianatra anay fa mba miara-miady amin'izareo miara-mitolona maka an'ilay fitakiana. Misy amin'ny lycée eto an-drenivohitra no manome fotoana ireo mpianatra hiverina an-tsekoly indray amin'ny alarobia izao. Hatreto
mbola aya isany mibana ao an-tsain'ny mpianatra ny sy ny taona fotsy samy mahatsiaro vomafy amin'izay tsy fianarana lava reny izay na ireo mpianatra manala fanadinam-panjakana na tsy. Zareo miteny foana hoe nareo no avy firenena any nefa zao zay ary tsy mianatra koa. Tsy mety raha hoe taona fotsy lasa manenjinenjika be ao amin'ny terminal fa tsy satria misy programme tsara ka tato amin'ny première. Ministre zao le miteny hoe tsy ahembotra ny fanadinana nefa raha tsy ahembotra dia ny aty amin'ny lycée-mpanjakana zany to dia be ny tsy afaka eo dia zay nefa zany anisan'ilay tsy afaka satria zay koa terminal. Na izany aza misy amin'ireo sekoly ambaratonga fototra no tsy dianay no nanapa-kevitra ny ampianatra ho fitsinjovana ireo hiatrika fanadinam-panjakana. Miafina nefa ny sasany amin'ireo EPP manohy izay fampianarana izay ho fitandrona ny ain'ny mpianatra ary indrindra hialana amin'ny mety isian'ny mpihetraketraka. Fa naritra ny telo volana teo izay no niatony fampianarana teny amin'ny sekolim-panjakana vokatry ny fitakiana izay nataon'ireo mpampianatra. Samy manana ny fomba nandany ny fotoana nandritra izay telo volana izay kosa ireo mpianatra taony miala voly tamin'ny fijerena fahitalavitra, ny sasany kosa niataka kely ny renivohitra mihitsy nandeha miala sasatra mitatra amintsika izay fandaharam-potoana izay ary miaro sorojo ravaka sy kasambola manana trany. Na dia tsy nisy aza ny fampianarana androany tsy namonjy fodiana vetrany ireto mpianatra reto. Naleon'ny sasany tamin'izy ireo nanao baolina kitra na ihany koa ny lalao karatra. Saika nirona tamin'izay fialam-boly izay no nandaniany ankizy ny fotoanany nandritra ny niatony fampianarana telo volana teo izay. Matory dia manao jeu dia milalao. Tsy nandraika etsy izay fa raha fiasina be sainay. Dia mijerina rito fotsiny dia zay. Tsy manao tsy zavatra atao mihitsy. Dia natory dia nihinan-kanina dia nanao raharaha fa mana-tena nianatra ihany aloha. Misy mihitsy aza no efa niataka kely ny renivohitra. Nisafidy ny nandeha niala sasatra nandritra ny iray volana. Za zao efa avy nanao vacances ako. Efa avy nanao vacances tany Antsirabe. Ka ilay izy ohatrany hoe tsy lamina tsony mihitsy dia aleo to dia manao vacances aloha. Ho an'iray aman-dreny sendranay sosokevitra rosiny ny fampirisiana ny ankizy andraika esy amaky boky foana eny fa na dia tsy mankany an-tsekoly aza. Aza mieritreritra hoe tsy mianatra androany dia faly fotsiny mandeha mikarimba ohatran'izany. Fianarana anke tsy vita iray andro dia manao fikaroana anaty internet mankany amin'ny biblioteka ohatran'izany. Tsy mipetra-potsiny fa milaza mikaroka ny fomba hafitana ny fandaharam-pianarana ihany koa ankilan'izay ny tompony andraikitry ny sekolim-panjakana. Izany ohatra ny fandrafetana anaty polycope ny lesona izay tokony natao nandritra ny fotoana ny atony ny fampianarana. Fa anivaka nakaratra kosa trangam-piaramonina iray hafakely efa danika asa hivarotra zazavavy iray no saron'ny mpitandro filaminana tao Ankazomrivotra. Fantatra fa 500 tapitrisa no saika hivarotan'izy ireo izany zazavavy izany. Sorabe nandrasana mpanao gazety ny Drimina any Antsirabe no mitatitra amintsika ny andindiny ny vaovao. Efa da mpivarotr'olona no trateky ny zandary avy ao mandoto tamin'ny alakamisy teo. Zazavavy kely 12 taona avy ao Antatamilava atsimina Ankazomrivotra no nokasain'izy ireo amidy. Teo ampitadiavana mpividy indrindra izy ireo no tratry ny velam-pandriky ny mpitandro filaminana. Nisy olona mpanormy vaovaonay zany zay olona tsara sitrapo no resaka tamin'ny mpitandro filaminana fa misy fivarotan'olona. Dia rehefa nataony fanaraha-maso rehetra nataony velam-pandrika dia tratranay teo Ankazomrivotra teo misy lehilahy anankitelo nitondra vehivavy anankiray. Ny ankety moa zany efa vitavita ny ankety dia zareo nanaiky ny eloko nataony dia nisy zany le zavatra. Avy eo inanantonana izy efa da ireto raha ny fantatra ny iray tamin'ireo no nanadala ilay tovovavy kely ary nisakaiza taminy ka nafan'izy ireo nakazy antsokosoko avy eo efa mpanao ity asa ratsy ity izy efa da ireto. Raha ny fitantarany zany dia fanondroany io zay tamin'ny voalohany dia nivarotany azy any amin'ny 300 tapitrisa. Iny zany tsy fantatra tsy mety milaza zany zareo na le olona nandray azy zany hatreto dia mbola any anatin'ny ankety any zany milaza azy. Tsisy resaka ataova aloha zany tao anatiny fa dia hoe mivarotr'olona fotsiny
raha ny anketiny atao aloha zany dia mety mbola misy be da be ny zavatra tokony ho tratra amin'ilay izy fa tsy maintsy andeha ny ankety dia fantatrareo miandalana ihany. Tsy mbola fantatra araka izany hatreto ny fisiana tambajotra ao ambadika ity raharaha ity ny alajaza sy ny fivarotan'olona izay nalaza ratsy tatoato tamin'iny faritra andrefa nivakina karatriny. Ny afatra tiako apetraka angamba ho amintsika vahoaka amin'le resaka le tsaotsao sy onono isan-karazany rehefa misy resaka henonareo na marina na tsy marina dia aloha manantona ny mpitandro fitaminana mba hanaovana ny fanadihadiana fa aza dia miaina loatra ao anatin'le tsao fa manjary manimba ny fiarahamonina le izy. Natolotra ny fampanoavana tamin'ny sabotsy teo moa izy efada ireto. Resaka vaovao mikasika ny fitaterana sy ny vaovao eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina ary ny raharaham-pirenentsika aoriany ireto dokam-barotra ireto. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday celebration. Party night, could feel the vibration. Lights are bright, we're feeling alright. We're dancing till the morning light. So nanao mbola miaraka aminay ao anatin'ny ity le JT ity sika ary resaka vaovao mikasika ny fitaterana araka izany dia ao anatin'ny fifampidiniana amin'ireo mpitatitra eny amin'ny fahasankarana mikasika ny hamindrana azy ireo eny Ambohimanambola ny ministeran'ny fitaterana. Tsy tokony hampisy olana intsony ny fifindriana eny Ambohimanambola ho ny ministra Rahalava Beboarmisy satria noezahana novahana nandritra ny vidinika ny fanaovan'izy ireo sy ireo mpandrarano misehotra amin'izay fitaterana izay ireo rehetra tsy afa-tsy antoka ny mpitatitra sy ireo mpandeha araka ity tatitra hoentiny Daolo Farakotony aina sy Rindra Tahiry ity. Aorian'ny fitokanana ny tompo-piantsona fisandratana dia irosoana avy hatrany famondrana ireo kooperativa mampitohy ny lalam-pirenena fahafito sy ny lalam-pirenena faharoa anatin'ny fifampidiniana sy ny fandresen-dahatra ireo tsy manaiky ny fifindrana ety ny ministera sy ny solotenan'ny mpitatitra. Fahitantsika teto fa misy ihany koa ny resakana box azo anaovana box commercial zany misy ihany koa ny faritra momba ny resaka fanaovana restauration ka ireo olona mpisehatra izay olona tena matianina sy ny mavita mafy an'ireo fepetra rehetra izay tokony apetraka ety zany dia ifindra ety ihany koa ireo mpisehatra rehetra ankoatran'ny kooperativa ireo. Isan'ny mampitaraina ny sasansady ny vezivezena sy ny fomba ahafahana mamonjy ny tompo-piantsonana eto Ambohimanambola ny fampiasana ny navety lohatreto no isan'ny vahaolana mifanaraka kokoa amin'izany ankoatran'ny fambolena azotra amin'ireo tanàna lavitra ny toerana. Isy io navety io fa mbola ao anatin'ny fanaovana étude an'ilay izy zay amin'izao fotoana zao. Zany hoe aleo atao diniana tsara ilay izy hoe avy aiza mankaiza iza ny hanao anazy tsy maintsy ho atao appel d'offre moa izy rehefa vita zay fotoana zay dia isy mpitatitra matianina no anao an'izay navety. Nanamarika ihany koa ankoatr'ireo ny ministry ny angovo fa malalaka tsara ireo kooperativa amin'ny fanaovana vatsitsolika izay tsy voatery ho eto amin'ny tompotsolika akory. Ho fanalana ny fahasahiranan'ireo fiara-pitatitra no nametrahana ny tompotsolika ety an-toerana fa tsy natao sakana ho an'ireo kooperativa tsy asa ety akory izany. Fa ao anatin'ny izay lafim-baovao izay hatrany ary dia fantatra izao fa vita tanteraka ny tobi-piantsonana vaovao eny Ambohimanambola izy ity no foto-drafitrasa goavana indrindra andraisana ireo kooperativa mpitaterana izay mampitohy an'Antananarivo amin'ireo lalam-pirenena fahafito sy faharoa. Manatombo avy roa ny eny Andotam-penaka ny velarany ary niezahana anaraka ny fehitra moderna sy iraisam-pirenena mahazaka kooperativa hatramin'ny 10% ny tobi-piantsonana vaovao eny Ambohimanambola mitondra ireo tsara ho fantatra mahakasika izay tobi-piantsonana izay hatrany. Daolo Farakotony any sy Rindra Tahiry. Vita tanteraka ny asa rehetra nahafahana nanangana ny tompo-piantsonana fisandratana eto Ambohimanambola mahatratra 500 sy 400 metatra tora-drony ny velarany somary manatombo kokoa raha oharina amin'ny tompo-piantsonana eny Andotam-penaka. Natao andro kooperativa mampitohy an'Antananarivo amin'ny lalam-pirenena fahafito sy faharoa ny toerana. Hitantsika eo moa zany misy boxana kooperativa misy eo amin'ny 10 eo ny favoniny zany ametrahana andreo kooperativa ireo raha hitantsika amin'izao dia tena lehibe dia lehibe izy. Naritra roa taona mahery ny fananganana ny tompo-piantsonana vaovao eto Ambohimanambola. Tompo-piantsonana fiara fitaterana izay iray amin'ireo lehibe indrindra eto Madagasikara. Eny fa na dia aty amin'ny ranomasimbe Indiana aza. Mikendrena manokana ny anaran'izany ny fenitra takin'ny fitaterana.
tsy dia mifanalavitra amin'ny hitany amin'ny serana mpiaramanidina ny fototra-fitrasa rehetra eto. On va dire que tout ça c'est pour effectivement natao hanomezana fahafaham-po ireo rehetra mampiasa azy ny tompo-piantsonana, toraka izany ihany koa ireo coopérative mba ahafahan'izy ireo miasa anatin'ny filaminana. C'est être beaucoup plus à l'aise demain pour effectuer tafiakatra hatrany amin'ny 12 miliara ariary ny fandaniana tamin'izany. Ankoatra ireo birao natokana ho an'ny coopérative, manana toerana fisakafoana, fidiovana, fiandrasana ary toerana mikirakira ny fanaraha-maso ny filaminana ny tompo-piantsonana fisandratana. Andrasana ny toromarika rehetra ahafahana miroso amin'ny fampiasana ity fototra-fitrasa ity. Ny zavatra nataondroany dia fitsidihana fijerena hoe ahoana ny ahafahana manao an'ilay opérationnalisation an'ilay izy amin'izay zany, ampandehanana an'ilay izy. Zay zany ny tena ampindrina telo mirahalahy eto miaraka amin'ny secteur privé hijery hoe ohatra nahoana amin'izay zany ny ampandehanana an'ity asa ty satria misy eo amin'ny lafiny pitsopitso zany tsy maintsy arahana miaraka amin'ny ministère ny fitaterana izay ametraka an'izay. Amin'ny volana aogositra no andrasana ny fitokanana ity tompo-piantsonana fisandratana izay lehibe indrindra vokatry ny fiara-miasa ny sehatra tsy miankina sy ny fitondram-panjakana ity. Ny Jovena solitena ny sehatra tsy miankina ary vina ahitana ny fototra-fitrasa no hitantana izany mandritra ny 3 taona. Fa andahoan'i Madagasikara tsy ho ela ny masoivoan'ny vondrona Europeana Sanchez Benedito. Tetika samarina ny arahan'ny vondrona Europeana sy ny fitondram-panjakana malagasy ny asa tao anatin'ny 4 taona izay isan'ny lehibe indrindra tamin'ireo ny fanohanana amin'ny ahafahantsika miroso amin'ny fifidianana tamin'ny alalan'ny tetika SASEM eo ihany koa anefa ny fanohanana ny fampivelarana ara-tsosialy sy ny ara-toe-karena tamin'ny alalan'ny fanasoniavana ny paikady ampiarana ny famatsiana avy amin'ny alalan'ny tahiry Europeana ho an'ny fampandrosoana andiany faha 12. Nomena ny laram-boninahitra ho commandeur de l'ordre national ny masoivon'ny vondrona Europeana Antonio Sanchez Benedito ny asa teto amintsika nandritra ny 4 taona no ireo asa vitany. Nahita pom-biazana ny fialohavan'ny vondrona Europeana nandritra izay fotoana izay raha ny fiara-miasa ta Madagasikara. Izany raisan'ny vondrona Europeana anjara lehibe ny fanohanana ny sy ny fifidianana izay lalina tokana hanohizana ny fametrahana ny demokrasia. Mizotra amin'ny lalina tokony ho izy ny firenena hoy ny masoivon'ny vondrona Europeana. Miamitombo ny adievitra mikasika ny fifidianana, marina fa efa misy amin'ireo mpanao politika no mampahafantatra tsikelikely ny fandaranasany na mbola tsy fotoana aza izao. Mitaratra ny finiavan'ny rehetra iroso amin'ny fifidianana zany. Ny fitondram-panjakana raha teo efa niroso tamin'ny fanekena ny gouvernemanta iraisana, efa voafaritra ny lalàna ifeny fifidianana rehefa nambara ihany koa ny daty hanaovana izany. Nitaratra izay fandraisan'izy ireo anjara mavitrika amin'ny sy ny fifidiana izay ny nahatongavan'ny iraky ny vondrona Europeana vao tsy ela akory izay izaratra efa anatevenana ny fanaraha-maso ny fifidianana. Andanin'izay ihany koa nefa ny fanohanana ny tetikasa nosoniavana ny volana febroary 7 dia ny SASEM izay andala mpampiarana ihany koa amin'izao fotoana. Lehibe lefa miparticiper amin'ilay SASEM araka le resaka teo amin'ilay fanohanana ny fikarakarana fifidianana ka efa hatramin'ny nandehanany hatramin'izay ary le olona nde resaka taminay efa napetraka tsara fa manjakana dia tsy maintsy hanao an'io ary mampirisika anjareo hanohana antsika amin'izany fanomanana zany élection zany. Namiratra ny fiara-miasa Madagasikara sy ny vondrona Europeana, vondrona izay nanala ny sazy voarakitry ny 1990 tamin'ny fifanarahan'ny Cotonou atao riny ny verenan'ny Madagasikara tao anatin'ny lalam-pandrenana. Tao anatin'izany nanasoniavana ny paikady ampiarana ny famatsiana avy amin'ny alalan'ny tahiry Europeana ho an'ny fampandrosoana andian'ny faha 12 tamin'ny 2012. Io ihany koa nefa ny fanohanana ny firenena nandritra ireo loza voajanahary ny sesisesy. Fa manambana ny anatanteraka hetsika fanairana eny anivon'ny kianjan'ny 13 Mendray raha ampitso ireo olona mivondrona ao amin'ny hetsika fanarerana ifotony izay ahitana mpanao politika sy sindika.
Anisan'ny ijoron'izy ireo ny tsy fankasitrahany datim-pifidianana izay nivoaka etsy ankilany hatramin'ny ora farany tsy naray fangatahana hetsika eny amin'ny kianjany telo amby folo May ny prefekturan'ny Antananarivo ary tsy ara-dalàna izany ho izy ireo raha nambarany prefet dia eny amin'ny kianjany Maki Andotapenaka izy ireo no anao ny fanambarany ho an'ireo mpampianatra mitokona kosa dia nilaza ny prefekturan'ny tanàna fa isy ny fanamafisina ny fiambenana ireo sekoly mianatra ary iroso amin'ny fisamborana izay manelingely izy ireo raha toka misy ny fiaoram-pefy. Fa lafim-baovao hafa kosa indray ndaosiny fahafatesana omaly Zora Kotseno izay mpikambana eo anivon'ny anteny Mirandoly. Fatapahany lalan-drano na tonga izany fahafatesana izany ankoatra ny mahampanao politika azy dia mpanao gazety ihany koa izy ary nanana ny fomba fijery mampiavaka azy mitatitra ny vaovao mahakasika izay Rinandriamalala sy Anjara Kotonorainy. Nody mandro teo amin'ny faha 19 taona ny loholona Zora Kotseno fatapahan'ny lalan-drano nahazo azy raha ny fitataran'ireo olona akaiky azy dia tanam-piangonana izy omaly no tratran'ny AVC ary nentina tao amin'ny hôpitaly Gera saingy tsy tana intsony ainy. Zava-dehibe ao anaty code de communication ity izay tsy tovizany amin'ny lalàna teo aloha rehetrarehetra dia zao fa nisy lalàna fanaovana gazety izay tsara antsika mpanao gazety dia andefasana antsika mpanao gazety any am-ponja ny zavatra iny zay ny zava-dehibe ary tsara horaisina n'ity lalàna vaovao ity satria tsy misy tsony ao anatin'ity lalàna ity mieloka ny gazety ho fampidirana ponja ny mpanao gazety. Mpanao gazety Zora Kotseno mialohan'ny idirany teo amin'ny sehatra politika rehefa mpikambany fifim-pamaha. Anisany nanamarika azy ny nitondran'ny fomba fijery momba ny asa fanaovan-gazety ary ny nilazany fa tokony ho iray amin'ireo mpampiasa vola ao amin'ny orinasan-gazety no talen'ny famoahana. Efitra no voiziny tao anatin'izany hoe tokony hatsapa andray andraikitra goavana ny mpampiasa vola sy ny tompon'ny orinasa manoloana ireo mpiara-miasa aminy. Ny zoma izao no hiala eto amin'ny trano fonenany eto Antanandrano ny nofo mangatsikany mialohan'ny ametrahana azy eny amin'ny fasandrazany. Isika eto amin'ny logité sy ny fianakavian'ny Dreamina dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakavian'ny Zora Kotseno sy ireo akaiky azy. Fa any Mahajanga kosa indray dia vita soamantsara ny fanatontosana ny fanompom-be 2024 tamin'ity taona ity. Tonga nanome voninahitra izany tany Mahajanga avokoa ireo mpanompo maro avy amin'ny Lavaly Minosy no tariny ireo ampanjakabe ny faritra Boeny nilamina tamin'ny akapobean'ny fomba rehetra natao na dia teo aza ny fifandirana nisy teo andaniny sy ny ankilana androany tany toerana raha antsika ny makasika izay. Tombo ny fanompom-be teto Mahajanga na hoe vita soamantsara ny fitampo teto Mahajanga tamin'ity taona 2024 ity. Totosany fombafomba rehetra natao tety amin'ny douane miarina arivon'ny Mahajanga araka ny fomba mampanao amin'ny foko sakalava. Etsika mampiavaka ny eto Mahajanga izy ity isa-taona ary anehoana ireo kolotsaina mampiavaka ny aty amin'ny faritra tapany Andrefanosy. Ambom-pionan'ireo mpanompo rehetra ny teto antoerana androany tamin'ity andro ny 17 volana Jolay ity tokomanso no nanaovana ilay atao hoe bain de relique na ny fampandrona n'izy evada manakasina. Fanompona izay notariany ampanjakaben'ny Boeny Rasamanana sy ny ampanjakabe Rasoamody niaraka tamin'ireo mpiaradia amin'ny avy. Na dia teo aza ny fifanoherana madinidinika teo amin'ny andaniny sy ny ankilany ny ravina ihany izany avy eo tamin'ny 2:60 no nirefitra ny basy nanamarika fa totosa ny fombandrazana rehetra natao teto amin'ny Zongo. Amanarivo nireo mpanompo sy ireo olona tonga teto Mahajanga nanome voninahitra izao fitapona izao fombandrazana anisany mampiavaka ny aty amin'ny faritra Boeny izao. Ankoatran'ireo teratany malagasy dia tonga teto avokoa ireo vahiny nasaina avy any ivelany. Nanontrona feno izany raha teo ihany koa moa ireo manam-pahefana sivily sy miaramila avy eto Mahajanga. Nandravaka ny etsika teto amin'ny douane miarina arivon'ny Mahajanga ireo fampirantiana sy fety aman-danonana samihafa ary nisy ihany koa tamin'ity taona ity ny fitilina ny tsy mikaretina VIH sida izay nataon'ireo avy eo anivon'ny CNLS amin'ny faha-17 ny volana Jolay izao moa no amaranana ny fanompoam-be 2024 eto Mahajanga amin'ny alalan'ilay atao hoe repika.
anivelany kosa indray mandalo fanadiadinina manokana amin'izao fotoana izao ny mpanolotsaina eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana mpanolotsaina filoha frantsay Emmanuel Macron. Ity mpanolotsaina manokana ny filoha frantsay ity izay voaroroiny kastanana mpanao fihetsiketsehana tany Paris ny voalohany volana May lasa teo. Misy horonan-tsary izay ahitana azy mihitsy fa makastanana ireo mpanao fihetsiketsehana ity mpanolotsaina ity saingy mbola tsy tonga any amin'ny fitsarana amin'izao fotoana izao fa mandeha ny fanadiadiana rehetra. Maro kosa ankehitriny ireo mangataka ny fialany eo anivony fiadidiana ny Repoblika Frantsay. L'Élysée reste en première ligne. Manaraka kaiky ny fivoaran'ny raharaha Benalla ilay mpanolotsaina ny filoha frantsay Emmanuel Macron ny ao Élysée amin'izao fotoana izao. Benalla izay voaroroy ho nikastanana mpanao fihetsiketsehana nandritra ny fihetsiketsehana niseho tany Paris ny voalohany volana May lasa teo. Tamin'ity androany ity DG Colombe no niatrika ny fakanambavany teo anivon'ny anteny mera-pirenena. Ity ministry ny ady tany ity izay nanambara fa ny teo anivon'ny fiadidian'ny Repoblika sy ny prefekturan'ny polisy tany an-toerana no tompon'antoka tamin'ny fitandrona ny fandriampahalemana nandritra izany fihetsiketsehana izany. Ne le connaissais pas. Je croyais même que c'était quelqu'un qui faisait plutôt partie. Tsy fantatra mihitsy izy raha ny hitako aza dia heveriko fa olona avy amin'ny mpitandro ny filaminana izy. Tsy fantatro mihitsy hoe izy nanao fanamiana mpitandro ny filaminana nandritra ny fihetsiketsehana iny. Tsy nahazo vaovao mihitsy aho hoe ho avy hanatrika io fihetsiketsehana io ireo mpanara-maso. Été informé, je n'ai constaté. Misy moa ny horonan-tsary iray izay mampiseho an'i Alexandre Benalla manao fanamiana mpitandro ny filaminana ny kastanana ireo mpanao fihetsiketsehana tao Paris ny voalohany volana May teo. Anatin'izao fanadiadiana atao amin'izao dia maro ny mangataka fa tokony tsy ho mpanolotsain'ny filoha frantsay intsony Alexandre Benalla ny filoha frantsay izay tsy mbola nilaza ny heviny mikasika ity raharaha ity. Hotohin'izay vaovao izay antrany dia any Toronto indray nitrangana tifitra tany Toronto Canada omaly olona roa no namoiny ainy vokatra izany. Olona 12 afa kosa no naratra mafy iray amin'ireo naratra dia ankizy kely iray izay mbola eny anivony hopitaly amin'izao fotoana izao tsy mbola voafaritra mazava ary mbola mitohy ny fanadiadiana ataon'ireo mpitandro ny filaminana any an-toerana mikasika ny antony izany tifitra izany. Une fusillade a éclaté ce dimanche à Toronto. Nitrangana tifitra nafatesan'olona roa tany Toronto Canada omaly. Olona roa no maty tamin'izany ireny mpianakaviana ny iray kosa dia ilay olona ny tifitra ka dia namaly avy hatrany ireo mpitandro ny filaminana. Tafiakatra 12 kosa ireo olona naratra vokatry ny fisian'izany tifitra izany. Ankizy kely iray no naratra mafy ary mbola tsaboina eny amin'ny hopitaly. Tao amin'ny toerana hipetrahan'ny teratany Grika tao Toronto no nisehony izany tranga izany nandritra ny tamin'ny 10 alina tany an-toerana. Za dia maheno bala sy tifitra raha kely indrindra dia miisa 20. Mitifitra tsy aiko izany izy ireo rehefa avy mametaka ireo bala dia izay foana no henoko. Rehefa nandroso kely anefa aho dia nahita ireo olona nikorontana rehefa nanaraka ilay feon'ny bala ny tenako. Tena nahatsiravina be ny zava-nitranga. C'est ce que j'ai entendu. Mbola tsy fantatra ary anatin'ny fanadiadiana tanteraka ireo mpitandro ny filaminana any an-toerana amin'izao fotoana izao amin'ny antony nanaovan'ireo olon-dratsy izao fihetsika izao. Raha araka ny fanazavan'ireo mpitandro ny filaminana dia ambony ny tahan'ireo olona maty vokatry ny tifitra basy any Toronto. Niakatra 500 mantsy izany ho izy ireo nanomboka ty enim-bolana voalohany taona 2014 ity raha oharina tamin'ny taona lasa. Toronto est confronté à une hausse du nombre de morts par arme. Izay ihany koa no manangatona ny pejy fampahalalam-baovao aloha raha ho an'ny tapany voalohany ireto kosa no ndeha arosanao anatin'ny tapany faharoa. Ireo hetsika kulturaly toy ny show nataon'ireo mpandihy anivon'ny La Rock Studio eo ihany koa ny seho nataon'ny Lola sy ny Zakatina no tanterina aminao anatin'ny zanam-pandarana ako amin'ity androany ity. Ho ianao tsika androany dia nasaina ny lazanarana tanàna efatra any amin'ny lalam-pirenena fahafitohiny ireo sendranay tao anatiny ho ianao. Afakely mpiasa iray no nahazo fiara avy amin'ny mpampiasa azy raha tsy karitra ilay mpampiasa fa lavitra loatra ny ditongotra ataony isaky ny mandeha amin'ny toeram-piasana. Dia mbola manasanao ary anaraka ireo zanam-pandarana ireo anatin'ny tapany faharoa Jerry Edouard sy Francis Turbo no hiaraka aminao any tena kosa no mametraka ny veloma mandra-pitafa indray.